La 4G Bydelma vous présente Nivavo. Labelcom Impression. Labelcom, la référence en impression numérique, Manulchano Nivavo. Labelcom, la référence en impression numérique. Nous sommes à la Lambovo, où est-ce que nous sommes? La vache qui rit, au final, c'est tout loin de nous. Arufnat, miarakam ni bukia magika ni Blue Line TV, manulcho anao, ni fambala lambavo. Safi tsara indrindra. Namoaka fanampiana amin'ny lalana fehizoro momba ny fividianana sy ny fitsapaha-kevi-bahoaka omaly fa 30 ny volana aogositra ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana. Fanampanazavana izay hoentina aminao anatin'ny fampalalam-baovao. Anisan'ny antoko politika iray mivondrana ao anatin'ny Armada manaja ny teniny fanarahana amin'ny fanolorana kandida tokana amin'ny fividianana filoham-pirenena ny antoko hiaraka isika izay tarihan'ny jeneraly Camille Vital. Ny hariva teo nanao fanambarana amin'ny anoana ny kandida Andry Rajoelina ny antoko. Tsy mbola mivelatra eto Madagasikara ny RSE. Antony voalohany anatanterana ny salon RSE et des initiatives pour le développement durable etsy amin'ny canton Anosy. Etsika iray izay efa atao isantaona aritoanany ministeran'ny tontolo iainana. Raha toka fiarovana ny tadiavina amin'ny fametrahana ny tahirin'ny mpanjifa any amin'ny banky, miteraka tsy fampitokisana ary famitahana olona kosa izany hoy ny mpanjifa amin'ny fomba fiasan'ny banky sasany misy eto amintsika. Misy amin'ireo milina mpamoaka volana gab no tsy mamoaka vola kanefa miena ny tahiry amin'ny kaonty. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena iray andro mialohan'ny fividianana izay tanterahana any Mauritanie, maro ireo vahoaka no any an-toerana no velo mpanantenana amin'ny fiovan'ny fiainany. Ny andinindreo arahanao afaka fotoana fohy. Zoma faran'ny volana aogositra taona 2018 tonga eto amin'ny fotoana ny vaovao eto amin'ny Cool TV miarabanao ary manasanao anaraka izany hatramin'ny farany. Nanombontsika ny vaovao dia namoaka fanampiny amin'ny lalàna fehizoro momba ny fividianana sy ny fitsapaha-kevi-bahoaka omaly ny fitsarana avy momba ny lalàm-panorenana. Fanampanazavana izay entin'ny rarisaonina iandry. Tsisy an'ireo tokony ametra-pialana mafilohan'ny antenimieram-pirenena azy ny kandida Rakoto Mamonjy Zomax. Araka ny fanampiny lalàna fehizoro laharana fa 2018 tsipika aotraotra valo momba ny fifidianana sy ny fitsapaha-kevi-bahoaka navoaka ny fitsarana avy momba ny lalàm-panorenana omaly fa 30 aogositra. Notanisainy ity fanampiny amin'ny lalàna fehizoro ny fifidianana ity ireo olona manana andraikitra ambony sivily na miaramila eto amin'ny firenena tokony ametra-pialana raha toka kandida amin'ny fifidianana filoham-pirenena izy. Mampametra-panontaniana ny maro ny tsy nahitana amin'ny filohan'ny antenimieram-pirenena Rakoto Mamonjy Zomax tao anatin'ireo lisitra ireo. Hialana ny fampiasana ny fahefa-panjakana sy ny fitaovam-panjakana ary ny olom-panjakana no antony araka ny fanahin'ny lalàm-panorenan'ny Repoblika fahefatra tsy maintsy ametrahan'ny filoham-pirenena fialana amin'ny mafilo azy ohatra raha mbola mirotsaka ho kandida ny tenany. Tsy samy lany tamin'ny alalan'ny fifidianana ve Rajaonary Mampianina Hery sy Rakoto Mamonjy Zomax ary samy lehibe anahandrim-panjakana? Azo ny filohan'ny antenimieram-pirenena Rakoto Mamonjy Zomax atao ve izany ny mampiasa ny fiarakodia, ny fitaovana, ny mpiasam-panjakana ao amin'ny antenimieram-pirenena mandritra ny fampielezan-kevitra? Na dia tsy voalaza ny lalàna aza ny tokony ametrahan'ny filohan'ny andrim-panjakana fialana raha kandida ny tenany, dia tokony ametra-pialana izy ireo raha manana etika politika hoy ny mpahay lalàna sy mpanao politika efa nanaovam-panao gazetin'ny Cool TV FM mafanadihadiana izay efa nioentina taminao teto amin'ny fampalalam-baovao tamin'ity herinandro ity. Andrasan'izany
raha mitoetra tokoa izay antika politika izay amin'ireo kandida heverina fa tokony hametra-pialana amin'ny andraikitra tanana sy misy azy atao amin'ny firenena na dia tsy voalaza ny lalàna aza izany. Tafiditra anatin'ny vinam-pampandrosoana IOM ireo teboka mamparary ny vahoaka eny fotiny eny araka ny nambaran'ny filoham-pamorona ny IOM Ondrajuel tamin'ny fandalovany tao Ambatolampy Omaly. Nomafisina izany tamin'ity androany tao ity tao Tsioramandidy sy Akadinondry Sakay fanadina. Takire toerana nandalovan'ny filoham-pamorona ny IOM Ondrajuelina tonga maro ihany koa ny mponina teto Ambatolampy Omaly nitondra ny fitarainana tsy mampandrosony distrika misy azy ireo. Olany herinaratra tsy fandriam-pahalemana tsy fananan'asa teboka isan'ny nitondra ny reto farany antsoavany ity filoham-pamorona ny IOM ity. Izaho izao dia anisan'ny tantsaha mpamboly sy mpiompy, anisan'ny tany somary sarotsarotra ambolelaina Ambatolampy, nefa ny tena raha mbola zay vohitra ety a dia tsy misy mihitsy ny hoe tavela fa tena ambolena mamboly daholo fa mafy dia mafy nefa ny tsy dia misy tombony izany a dia mba ampio ny tantsahana Ambatolampy fa anisan'ny 80% Ambatolampy dia tantsaha avokoa. Ankoatran'izay tompoko a mpanao asa tanana ihany koa eto mibetsaka dia mamangataka re tompoko mba anohana be dia be an'ireo asa mpanao asa tanana ianao a. Eo ny vilany a, eo ny rafitra babi a, eo ny rafitra asa tanana isan-karazany momba ny azo a. Teneto a, fantatrao tsara ny fahorian'ny mpampianatra amin'izao fotoana izao, fahorian'ny ray aman-dreny a amin'ny fampianarana ny zaza malagasy a, dia mba mangataka teny tsotra sady fohy izany ianao mba mangataka izahay a anatsarana ny fahapena mpampianatra dia mba hiverina amin'nyloany ny asin'ny fanabeazana sy ny asin'ny mpampianatra. Amin'ny alalan'ny IOM no afana mamay ireo sakana mitatrika ny tsy fampandrosoana samihafa ireo no ity viny ity izay misahana ny lafiny maro. Etsy ankilany afaka manova ny tantaran'ny firenena ny vahoaka malagasy amin'ny alalan'ny fifidianana ho avy izao hoy Ondrajuelina. Tanora tia tanindrazana ka izany no ilain'ny Madagasikara raha ny nambarana nandritry ny kabarina taony. Tavaka nafinaritra tamin'ity fanomezana ity dia izao nasianareo an'ilay numéro 13. Io numéro 13 io efa nilazaiko anareo ihany hafa moa rehefa zany tantara anazy mivatana fa mety efa re anareo nolazaiko noteneniko tamin'ny anao manjery fa tiatra ihany ampitana aminao namako zay a manatrika rehetra eto etona isamasiny io numéro 13 dia ny zavatra nilazaintsika ny afatra napetrako hatramin'izay hatramin'izay dia hoe ny zavatra rehetrarehetra ataonao dia ataovy ampitiavana dia izao mampatsiaro ana vonivoaka ilay numéro dia nahatsiaro a ny korintianina voalohany a toko fahatelo ambin'ny folo andiny ny fahatelo ambin'ny folo dia milaza ao anaty baiboly mba manasa anareo a amaky azy hoe ankehitriny dia retiretitreny no mitoetra nyfilona fanantenana ary ny fitiavana fa ny fitiavana no lehibe indrindra. Nitoy tamin'ny fionana amin'ireo vahoaka ao Tsioramandidy sy Akadinondry Sakay ny fitsidihana ataon'ny filoham-pamorona ny IOM androany mitondra mahalala ny olan'ny vahoaka ary samy mametraka fanamby no ilain'ny vahoaka raha ny fanazavana. Tsy ny salasala araka izany ny tanora sy mponina ny antoerana nanambarany marary azy indrindra nisy tsy fandriam-pahalemana sy ny tsy fananana asa. Raha tsy fantatsika angamba zao dia misy mihitsy ny hoe tsimbonantsy etsy aroa ny mpianatra manao mikoro ary dia mifoanana mihitsy zany cour du soir zany a satria dia tena hoe voatsimbonantsy amin'izao fotoana izao ny tanora zay mandeha mankany ampianarana amin'ny andro hariva kolokolo zany tena manjaka na dia misy ny fihazahana sy ny hoe fikorizana tamin'ilay izy a efa hita miariary ny hoe reto ny tokony ho afaka sy mahavita an'ilay izy dia ilay olona manam-bola ihany mitafitatafiditra mampangetahetanay an'ilay fandriam-pahalemana dia toromaso mba hitovidana ny malagasy amin'ny vazaha ka ny tatsara zao dia tena fara mijaly satria eo amin'ny raika ambin'ny folo alina raha ohatra malady ridra vao any am-pandrina fa any amin'ny amin'nyray alina raha vao matory nonino no ny asan'ny dalo rehetra sy ny mpanao karofarana. Ilaina amin'ny fampandrosoana ny firenena ny fananana viana ny narana fiomanana mialoha vahoaka maro no mbola miandry ny fandalovan'ny Ondrajuelina araka ny antso samihafa nataon'ny mponina hatrany.
Anisany antoko politika iray mivondrana ao anatin'ny Armada manaja ny teny fanarana amin'ny fanolorana kandidatokana amin'ny fifidianana filoham-pirenena ny antoko iaraka isika izay tarihan'ny jeneraly Camille Vital ny hariva teo fitenanao fanambarana nanohana ny kandida Andrajoela ny antoko mampionaraka torsao. Ny tanindrazana, ny soatoaviny ary ny fandriam-pahalemana. Ireo no tanjona ny matimatesany antoko iaraka isika nandritra izay fotoana nijoroany izay ary mbola antony ijoroany amin'izao fotoana izao amin'ny alalan'ny fanohanana ny kandida fahatelo amby folo Andry Rajoelina izay tsapany antoko araka ny fanambarana nataony fahatanteraka io tanjona io ny vina UEM izay hoentiny. Ny antoko iaraka isika dia manohana ankahalalana sy zato isan-drato ny kandida laharana fahatelo ambin'ny folo Andriamatoa Andrinirina Rajoelina atolotry ny BGV fitambana ao amin'ny Armada. Tsy vahaolana intsony ho izy ny fanemorona ny fifidianana io ihany ny lalana tokana ahafana miala amin'izao fahasahiranana mianjady amin'ny firenena izao. Fomba io tsy maintsy misy ary la fenomena baolina raha tsisy ny adversaire tsy mizotra ara-dalàna zany ny fanaovam-baolina. Fomba n'io fa dia io anie tsisy iverenan'io tsony ozy zay any betsileo zay de hoe roso toy tsy mipotokoa satria efa tapa-kevitra fa tsy maintsy atao amin'ilay 7 novembre efa vaomana dolo ny zavatra rehetra. Ny antsony piraitanindrazana ihany koa ny antoky iaraka isika mba hifanome tanina sy andray anjara amin'ny fanatanterana ny fifidianana mba hampanjakana ny demokrasia hatrany. Lafy mavao hafa kosa indray dia raha toka fiarovana ny tadiavana amin'ny fametrahana volany amin'ny banky miteraka tsy fahatokisana sy mampanahy ireo mpanjifa izany fomba fiasan'ireo banky sasatsasany eto amintsika amin'izao fotoana izao misy amin'ireo milina mpamoaka vola na gaba moa fahafantarantsika anazy no tsy mamoaka vola kanefa miena ny tahiry ao anatin'ny kanty fandehandefa izao rahavaly. Tsy misy vola mivoaka kanefa ny tahiry ao anaty kanty miena. Io no anisan'ny tranga mpahazo ny mpanjifa ny banky eto amintsika tato ato rehefa maka vola ny amin'ireo milina mpamoaka vola na ny guichet automatique de la banque. Betsaka ireo fitarainana voaray mikasika izany teto amin'ny Cool TV, betsaka ihany koa ny firesahana ity tranga ity any amin'ireo tambazotra tserasera samihafa. Raha toka fiarovana tsy hikirakirana vola an-tanana no tadiavina hoy ireo mpanjifa, tsy fifampitokisana amin'ny banky sy ny mpanjifa no ateraka izay fomba fiasa izay. Banky zegny an'izegny asany zany tazona volanao kanefa ny lasa tsisy fifampatokisan'ilay izy raha hoe amin'ny fotoana ilanao volany tsy azonao volanao. Fahazoanay mpanjifa an'ilay izany dia misy fomba atao zay angalana ny volanao akolaka foana dia maka vola tokony alainao anao dia tsy mivoaka ilay izy kanefa ny asehoany fa niala atao amin'ny kontinao ilay vola dia manao fitarainana ianao a dia mbola lasany miandry labe dia ahoana zany moa ilay olona raha ohatra ka hoe mila vola maika ary tsy banky ray ihany manao an'io fa izy rehetra fa za zany raha nitranga tamiko dia mbola miandry azy hoe ho azoko fa ilay vola komatsoazo efa nisy tranga raha hoe ny agent sécurité amin'ireny gabo ireny nokonofonony olona tarofan'ny olona satria mieritreritra ny olona fa mpiasa ny banky ireny efa tsizy mihitsiny tsy mampiso ny vola ao anatin'ilay izy mifamitsiny zany ilay orinasa zay mampalahelo amin'ilay izy nefa ny olona ke asasaran'ilay olona ke ny ao anatin'ilay kantiny fa tsy hoe vola nangalarina koa. Raha ny fanazavana trandry nasaina ny andro folo minitra ny mpanjifa sao avoakan'ilay milina ihany ny vola izay niala tamin'ny kantiny saingy tsy nisy izany. Nisy nidingana nataon'ireo mpanjifa hitakina ny vola saingy orinasa hafa fa tsy ny banky voakasika ny voalaza fa misahana izany raha ny fanazavana ka dingana maro no mbola ilaina rahana amin'izany. Tsy nisy fanazavana fanampiny azo, tsy nisy ihany koa ny famerenam-bola hatreto. Ankoatra izay, matetika ihany koa no ahitana fahasimbanana na fahatapahana ireo milina mpamoaka vola na ny GAB raha ny fanazavana ireo mpanjifa. Raha ny fantatra, orinasa iray ihany eto amintsika hatreto no misahana ny fivarotana sy ny fanamboarana ireny milina mpamoaka vola ireny sy ireo milina mpanisa vola eny amin'ny banky. Ankoatra ny tsy fandriam-pahalemana iainana eny anivo ny fiarahamonina, mahatsiaro tsy mahandry fahalemana ihany koa ireo mpanjifa manoloana ny fakana na fitanana tsy ara-drariny ny volan'izy ireo izay ataon'ny banky tahaka izao tranga izao.
Aina isi nikurutana yu wanivu ni omnisi ya mnizo futo na izo nuni fitzabana ndekita atoni rio tupi ndekita sasa sasa charaka nini fapana tenana numenamu nuntanga arvo laza fa misi mfanutu kutine na vula siftovan marso sami afana dinga ito anjatzilavu. Ifo ntaterna tieto mnifampalala mbavo fa misi ni fitzabana amnifitantana na nsapadara mendekita nsulke siniarena kipuntani atoni flupirinena rato narma pia na iri. Amin'ny lalana ireo mpanolotsaina indrindra amin'izao fotoana mafana eto amin'ny firenena iandranana fifidianana andrasan'ny rehetra anjara madio sy mangarahara izao araka ny navoaka ny gazety boky Afrika Energie Intelligence nivoatra ny toetrara ankehitriny raha ny loharanom-baovao azo misy tompona andraikitra teo anivon'ny Omnis manery ny tompona andraikitra eo anivon'ny kompany mpitandraka petrola Ionam raha tsy izany dia mety horoasina tsy asa ito intsony ilay kompani. Raha ny zava-misy ihany koa amin'izao fotoana, misy ny fanaovana ketranotrano amin'ny fampidirana mpiasa ataon'ny tompona andraikitra. Fihetsika izay mifanohitra amin'ny teny nomeny sy ny fampanantenana nomeny ireo mpiasa ao amin'ny orinasa. Sahiran-tsaina araka izany ireo mpiasan'ny Omnis noho ny ataon'ireo tompona andraikitra sasany sy ireo milaza ho mahitahita. Mety hisy ny korontana eo anivon'ny orinasa raha nitranga tahaka izao no mitohy. Andrasana araka izany, miangavy ny tompona andraikitra mahefa izy ireo hijery akaiky ny tena zava-misy marina anokatra fanadihadiana lalina ihany koa manoloana ny resaka fanodikodinam-bola sy fitaovana tao amin'ny orinasa saingy tsy mbola nisy fepetra noraisina hatramin'izao. Tsy mbola mivelatra eto Madagasikara ny RSE antony voalohany anatanterahana ny salon RSE et des initiatives pour le développement durable etsy amin'ny kalitaona anosy etsika iray izay efa tao isantaona ary toanany ministera ny tontolo iainana Michel Arnardo. Manomboka hita eny amin'ny orinasa tsy miankina sy miankina ny fanjakana ny RSE na ny responsabilité sociétale des entreprises iray amin'ireo voankazika izany ny sehatry ny tontolo iainana antony nanatanterahana ny salon RSE et des initiatives pour le développement durable hetsika iray izay tohanany ministera ny tontolo iainana. Ny RSE zany dia izy io ireo tsara manamarika fa hetsika antsitrapo tsy terena zany ireo orinasa anatanteraka an'izay fa tena antsitrapo ny anaovany azy ary zay indrindra no iara-miasa amin'ny ministera sahana tontolo iainana satria ny ministera dia manana ny politikany ary araka nyteneniko teo ny politika dia mila tanterahana fa tsy mijanona document politika fotsiny a dia eo a ny sehatra tsy miankina ery anankiray lehibe izay tena antenaina amin'ny fanatanterahana an'izany politika izany a misy ny atao hoe torolalina samihafa ao anatin'izany politika izany a ary ireny a no andraisan'ireo ataontsika hoe sehatra tsy miankina sy ireo orinasa samihafa manaraka an'ireny izy a ary mitondra ny anjarabirikiny ao anatin'izay hoe fanatsarana ny tontolo iainana fijerena ny lafina ara-tsosialy akoatra n'izay asa mpiariana izay ataony izany a amin'ny andavanandro. Tsy mbola mivelatra araka ny tokony ho izy anefa izany mbola azo lazaina fa vaovao amin'ny Madagasikara ny RSE tsy antery fa antsitrapo ireo sehatra tsy miankina no tena ampirisihana andray anjara amin'izany. Ny RSE izany atreto a mbola araka ny teniko teo mbola somary vaovao concept vaovaovao a no nampidirana azy teto Madagasikara. Efa misy ny orinasa izay efa misehatra ny amin'izany ary ireo ataontsika hoe trano heva samihafa izay raty amin'nyity hetsika tya dia maneo an'ireo karazana fandraisana anjaran'ireo orinasa tsy miankina samihafa. Misy orinasa lehibe, misy orinasa madinidinika, misy ny ataoko hoe association nationale efa misy ny misehatra tanteraka amin'izany a ary mbola ampitombony zany a any amin'ny fiainatanjona zany dia ny hoe ao anatin'ny fiainan'ny orinasa mihitsy ny hoe akoatra ny asa fiariana dia misy a an'izay le fandraisana anjara amin'ny RSE izay fa anjara tiana marihana ihany koa araka ny natsidika teto ao anatin'ilay lahateny dia hoe antsitrapo ny anaovanan'ilay RSE fa azadiny fa misy ny lalàna samihafa izay mifeny tontolony eto Madagasikara izay tokony ho arahana. Nanomboka androany ary farana rahampitso ny salon RSE et des initiatives pour le développement durable etsy amin'ny Carlton Nanosy. 50% ny tanora malagasy no tsy anasa ary 50% manana olana eo amin'ny sehatry ny asa tato anatin'ny efataona. Ireo ny tarehimarika voahangon'ny Observatoire de la Jeunesse izay ampahafantarina ny olom-pirenena tsy ho ela. Rarisaona Iandry. 25% ny malagasy dia tanora avokoa manodidina ny 50% sy 70%. Dradraina sy lazaina hatrany fa ny tanora no avy ny firenena. Tsy mifanaraka amin'izany anefa ny endrim-panabeazana sy fampiofanana nomeny ireo tanora ireo. Ny tetibolana natokana ao amin'ny fanabeazana sy fampiofanana ny tanora
dia manodidina ny ray faingifito isanjato ka hatramin'ny efatra ambin'ny folo isanjato ny tetibola ankapobeny nanomboka hatramin'ny taona efatra ambin'ny folo sy roa arivo ka hatramin'ny tetibola dimy taona valo ambin'ny folo sy roa arivo ity. Vokatr' izany, ratsy ny tahampahombiatsa amin'ny tanora malagasy mahavita fianarana sy mahazo diplaoma. Telo isanjato fotsiny no tojo hatrehany amin'ny anjery manontolo. Efapolo faingo ray isanjato no tonga eny amin'ny ambaratonga faharoa. Efapolo faingo dimy isanjato no mahavita ny ambaratonga voalohany. Ary enina ambin'ny folo faingo dimy isanjato no tsy niditra an-tsekoly mihitsy. Manampy tsotrak'ireo ny olana ankapobeny fanabeazana eto Madagasikara. Ohatra iray izay tsy azo amavanina amin'izany ny fisian'ny fitokonana matetika atao ampanabe noho ny tsy fanatanterahana ny fampanantenana ny fitsondrotana tambikarama ho azy ireo, na ihany koa ny tsy fandoava ny fanjakana ny tambikarama tokony isitrahan'izy ireo tao anatin'izay fotoana izay. Dimampolo isanjato ny tanora malagasy ny tsoanasa ary dimy ambinimpolo isanjato no manana olana eo amin'ny sehatry ny asa. Vokatry ny endrim-panabeazana sy fampiofanana atolotra ny tanora malagasy izay tsy mifanaraka velively amin'ny filan'ny vanim-potoana misy amin'izao fotoana. Tsy hita mazava ny fampiaram-potondra tao anatin'ny efataona izay ilalalàna larana dimy ambin'ny folo sy roa arivo tsipika aotra valo amby telopolo na novanany lalàna fa efatra sy roa arivo tsipika aotra valo amby roapolo tamin'ny fasivy septambra taona efatra sy roa arivo momba ny PNJ na ny politika nasionaly ho an'ny tanora. Ireo antontan'izy ireo dia mbola ho ampahafantarin'ny observatoire de la jeunesse ny olom-pirenena malagasy tsy ela tao aoriana ny vokatry ny fanadihadiana izay nataonaizy ireo. Tonga eto amin'ny fotoanany dokam-barotra isika aorianan'izay andray vahiny isika izay vao amin'ny fédérationa ny basketball malagasy. Ho hitantsika eo ihany koa ny asa amin'n'ity androany ity dia ny mpanamboatra kapa izany eny anosy ve eny rehefa aveo ary. Oui, appel vers tous les opérateurs. Oui, appel à l'international inclus. Oui, mes SMS, je ne les compte plus. Et oui, internet à la vitesse 4G. 0,5 arrières par seconde vers FAF et Club First. Un arrière vers Telma et 3 arrières vers les autres opérateurs. Vous aussi, soyez First. À partir de 10 000 arrières, First Premium. Et découvrez toute la gamme First sur www.telma.mg ou rendez-vous en Telma Shop. Telma, ça feed que numéro 1 Malagasy. Étudiant L3, M1 ou M2 dans les filières en rapport avec les métiers de la banque, ABM Scholarship, c'est pour toi. Dépose tes dossiers du 1er au 16 septembre dans ton université ou chez Accès Banque Madagascar. Pour plus d'infos, sois des nôtres à l'événement de lancement du 1er septembre à partir de 14h à l'AFT 1 d'Avamamb. Au programme, découverte des métiers de la banque, orientation, foire aux questions, divers ateliers, dépôt de dossiers et animation DJ. Saisis ta chance. Info line 22 322 34. Accès Banque Madagascar, construis ton avenir avec Misava vovo ndray, ao anatin'ireo lavage kiry ankavizinao. Ny lavage kiry vovo, izay efa be calcium azo vitamine. Amin'izao fotoana izao, dia mbola miampy fera indray. Ilain'ny ankizy amin'ny fampiasana vatana saina, ety fanany lehibe ihany koa ary. Matsiro sy mampazotomana foana, mba ho fafinaretan'ny mpianakavy. Lavage kiry, ho finaritra ny tontolo andronao. Arifnat, miaraka amin'ny bouquet magique ny Blue Line TV, ny foot, film, série, dessin animé, ny vaovao maneran-tany, télé-réalité. Araraho, famin'izao fotoana izao dia 0 ariary ny décodeur raha maka bouquet magique mandritra ny 3 volana ianao. Ary rehefa mampiditra fahana mialoha dia mahazo bonus 7 andro be izao ahafahanao mijery ireo chaîne rehetra. Blue Line TV, safidy tsara indrindra. She would always be between us. Would she? Have another sausage. Took a long time to prepare. Have
Have you seen my medicine bottle? Here you go. I'm very much in love with John. Now you know, don't you? Know what? We can't build our happiness on the unhappiness of someone else. What other way is there? Do you regret anything? Lots. And much more to come. Manambahiny indray ny sampana fampalalam-baovao amin'ity alina ity, tsy izany fa Ramatoa Solernivo Ionja izay avy ao amin'ny Fédération Malagasy ny Basketball miarabanao tonga zao eto amin'ny plateau-n'ny Cultivé. Amanao hoe ao anatin'ny Fédération ny Baskety Malagasy izay mikarakara fifaninananareo zao, hetsika inona afaka lazaina hoe mahakasika an'izay hetsika karakarainareo zay? Amin'izao zany a efa mandeha ao amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena ny criterium io dosy karakarain'ny Fédération Malagasy ny Basketball miaraka amin'ny Ligue Régionale n'Analamanga. Izy io moa zany a nanomboka tamin'ny larobia teo dia hifarana ny lahatsy izao. Izy atao ny mandray anjara ao anatin'ity hetsika ity? Somary betsaka mihitsy ilay nandray anjara tamintsia satria natao tournoi open izany ilay izy a, dia ligue régionale araiky ambe folo izao natonga solotena Analamanga, Sofia, Vatovavy Fitovinany, ireo izany ekipa sivy izany izao ny ekipa zazavavy kely a, dia valo amby roapolo ny ekipa zazalahy. Maro mihitsy ny zazalahy izany. Ity ve ny hetsika, raha fahafantarako anazy, ity ny hetsika voalohany? Ie, première édition an'ilay criterium U12 izany ilay izy a, fa ny fédération moa izany efa manao championnat catégorie rehetrarehetra izany U14 ny farany ambany indrindra, dia ity izany ohatrany hoe satatra ambavarano a hidirana amin'ny taona manaraka moa izany a, ampidirina ao anatin'ny programme fédération izany ilay championnat national U12 mihitsy. Inona ny tanjona anareo hoe natonga anareo hoe nisafidy aloha U12 no ampanaovana? Ie, ny U14 moa izany tena farany ambany izany nanaovana championnat, fa nampidirina ny U12 satria mba hita hoe ampilalovina ny ilay catégorie U12 izany plutôt somary sady mampilalao ny ankizy a no compétition ilay izy, dia mba hijerevana koa hoe voakely ilay ankizy izany dia efa orienté tia an'ilay basket. Efa niteny mantsy ianao teo hoe nanomboka tamin'ny larobia ny hetsika, aiza ho aizantsika amin'ny teny izao ny hetsika? Androany izao tsika mamarana ny phase éliminatoire fa manomboka rapitso sabotsy izany izao a hiditra amin'ny quart de finale tsika, dia ny lahady ny demi finale sy ny finale. Amanao anareo amin'ny fédération izay hiditra teknika kely antsika hoe ahoana fijerinareo an'ny teknika ny hoe mbola hoe U12 izany amin'ny gasy? Ie, mahavariana ihany aloha ilay satria misy ankizy tena manan-taleta ihany efa misy teknika be izany dribble, tira sy ohatran'izany, fa amam-bola zaza anazy moa izany dia mbola betsabetsaka ihany ireo vao ampilalovina kely. Manana heritsika hoe tsara izany ireo lafitsika manana? Ie, tena misy sady ny alava indrindrandrindra misimisy gabari ihany izany zareo ao a, izay sady tilinin'ireo ao amin'ny direction teknika nationale malagasy koa. Hamarana antsika anazy ahoana ny hoe misy fanentanana ve ho an'ny? Ie, dia manentana antsika rehetrarehetra fa mahafinaritra be ilay compétition ao a, misy katita kely be da be misy 7 ans ireo dia efa tena mafana fo mihitsy ny amin'ilay sport, tena mahafinaritra sady ilay izy a toerana sécurisé tsara satria ao anatin'ny enceinte palais des sports ilay izy izany a, fa misy terrain anankitelo fotsiny eo an-tokotany dia sécurisé tsara ilay izy. Ny fidirana moa izany a eto amin'ny vavahadin'ny palais des sports manoloana ny Gerbor ny fidirana. Ny tena marana antsika anazy izany dia arahantsika sombina sara izay ny seho mandry. Ie, dia ao alohan'izay aloha mba hifisaorana betsaka an'ireo mpanohana fédération ny basket izany a, Telma partenaire officiel ny Vigi Security izany no manao ny sécurité ao a, Colis Express, ny Okalo anao animation ao, isy an'ilay personnage ny Okalo ireny ao a, misy château gonflable sy trampoline.
de izay mpanohana rehetra moa izany dia ho arahantsika ilay sombotsara fa ho hitanareo fa hafinaritra tsara ny ambiance andreo ka tita kelytsika izay ti sport tena mafana fo tena mahafinaritra mihitsy mijery anazy eny ary ndao ho arahantsika izay sary izay Tutolini fahasalamana ny anoizantsika ny vaovao dia mianaka tsikelikely ankehitriny aretina Alzheimer maneran-tany ary miatanora hatrany moa ny voan'izay aretina izay efa nahitana tranga tamina olona maromaro manodidina ny 30 taona izay aretina izay ny volana septambra ho avy izao ny volana maneran-tany ho an'ny ady amin'ny Alzheimer faladiny mampionona rakoto arso Maro ny olona tsy mahafantatra ny aretina Alzheimer ka manao tsinotsinona izany na ihany koa mandray izany ho fahazarana fotsiny. Ao ireo milaza fa avoan'ny tamberitaona na retour-dage rehefa sendra mahatsikaritra fihetsika manadinodino na fahasiahana amin'ireo antitra eny anivon'ny fiarahamonina. Mila fanaraha-maso sy fitaizana ary toro lalina manokana nefa izy ireny hoy ny avy ao amin'ny ONG Masoandro Mody mba tsy hiteraka olana eo anivon'ny fiarahamonina misy azy. Ambaran'izy ireo fa tsy antitra ihany ny voan'io aretina io ankehitriny fa efa mianaka hatramin'ny olona 30 taona. Ny aretina Alzheimer dia tafiditra ao anatin'ny fikorontanan-tsaina dia ny aretina Alzheimer sy ny fatapahan'ny lalandra no tena be dia be amin'ny olona mahatratra ny olona voan'ny fikorontanan-tsaina. Ny aretina ny fatapahan'ny lalandra iny efa be dia be ny fandraisana am-pahalalana iny izany ara medikaly fa ny aretina Alzheimer izany mbola tsy dia tena misy izay zavatra izay rehetra tsisy izay fandraisan-tanana izay indrindra fa eo anivon'ny fitsaboana ao amin'ny antsikidigety sosiala misy any neuropsikiatra izay azo handehanana tsara mihitsiny fa tena tiako lazaina hoe raha parapolo amin'ny ramboarina amin'ny aretina fa isan-karazana rehetrarehetra dia tena kelinika fisehoan'ilay Sarotra hoy ireo mpitaiza azy ireo na ny auxiliaire de vie sociale ny miara-monina amin'ny olona voan'ny Alzheimer ary mila finiavana sy fitiavana lehibe. Fitaizana ny olona mirarin'ny Alzheimer tena tsy mora ary tsy hain'ny olona rehetrarehetra satria ao anatin'izay aretina mahazo anazy izay izany a misy fihetsika be dia be. Tsy ohatra ny marary rehetra hoe hitantsika marary hoe marary ny aretina ataontsika hoe tazo ohatra. Dia misy hoe tia ny dokotera, mandeha dokotera dia mena fanafody dia hoe iny dia atao. Fa ny aretina Alzheimer noho ny izy areti-tsaina izany hoe ny saina ny tena vo a dia tsy hain'ny olona rehetra mitaizana azy. Fa arak'izay sarotra mila fitandremana. Tena azo tenena hoe ray minitra fotsiny a tsy mahaeo anao dia efa mivadika io marary io. Inona moa ilay tenjika hoe mivadika? Mena ohatra kely fotsiny nareo hoe Raha ohatra ianao ka hoe mitaizana mitsapy olona marary ny Alzheimer ohatra ny hoe valiana ianao dia araka izy misy etapy maromaritra iny rehefa amin'ny etapy mafimafy izany izy a dia ianao mety miondrika iny mety voahongotra tapoka ny volonao mety mihinana maloto tapoka izy ny taona 1975 no nahitany mpitsabo iray ho soritra aretin'io voalohany Ny taona 1850 maherin'ny 50 tapitrisa no mety tratry ny Alzheimer ary ho tratra hatramin'ny 2050 tapitrisa izany ny taona 2050 raha toa ka tsy hamafisina ny hetsika fanenana ny fianaka izany maneran-tany. Amin'ity volana septambra ity ny volana maneran-tany ho an'ny hetsika fanentanana fandraisanan-tanana ny olona voan'ny Alzheimer izay karakarain'ny ONG Masoandro Mody.
Ny mahakasika ny gazety mpiseho isan-kerinandro Madagasikara Matin Hebdo kosa indray nentina aminao manaraka izay nantsipirizay moa izay entiny ionina saina. Nivoaka androany ny laharana 4/50 ny gazety mpiseho isan-kerinandro Madagasikara Matin Hebdo. Lohateny lehibe anatin'izany ny mikasika ny tsifandriam-pahalemana. Les actes de banditisme de plus en plus terrorisants ao amin'ny pejy fahatelo. Environnement à Bilbac, la fabrication de choux gras décime les mangroves ao amin'ny pejy fahaefatra sy fahadimy. Ny fanehoan-kevitry Serge Jovial no ao amin'ny pejy fahadimy. Il faut d'abord élire le refondateur raha ny fanehoan-keviny. Tontolo ny fampianarana no ao amin'ny pejy fahafito. Le chemin de l'excellence se poursuit. Pejy ny kolontsaina ny pejy fahaenina iresahany ny fanokafana ny nosobe symphonie teto Antananarivo izay nahitam-pahombiazana. Ny maresaka ara-panatanjahantena taranja baolina kitra avy eto an-toerana no amin'ny pejy fahavalo. Nicolas Dupuis, le sélectionneur malgache, je resterai fidèle au football malgache. Raha ao amin'ny pejy fahatelo ambin'ny folo sy faefatra ambin'ny folo ny maresaka ara-panatanjahantena avy any ivelany. Maro ny faritra saro-dalana eto Madagasikara. Maro ihany koa ny lalana ratsy ka mampitaraina ireo mpitatitra sy mpandeha. Lalana hafakely miazo ny maintirano. Izay no amin'ny pejy fahafolo izay iarahana amin'ny sampana fampalalam-baovao ny Cool TV FM anatin'ny fandaharana alaliana. Iarahana amin'ny Gaetan Andriatsilavo ny alahady avy izao manomboka amin'ny 7:00. Fianakaviana maromaro eny Anosy be no mivelona amin'ny fividianana kapa efa tsy ampiasaina intsony sasana sy diovina tsara amboarina ary amidina avy eo. Nidina teny an-toerana ny mpanao gazety eto amin'ny Cool TV dia Gaetan Andriatsilavo izay nijery ny antsipiriny izay. Lavitra kory ny tsena eto Anosy be no misy ireo fianakaviana mivelona amin'ny fanamboarana kapa ireo. Mividy ireo kapa efa tsy ilain'ny tompony intsony, manasa, manamboatra ary mivarotra. Izay amin'ny ankapobeny no asan'ireo fianakaviana ireo. Antaonany maro izy ireo no efa nanao izany. Ity renim-pianakaviana ity ohatra, 20 taona izy no nisehatra tamin'ny asa. Nainany amin'ny 4000 izy a, dia avy eo verena namboarina dia sasana. Sasana amin'ny rano mafana sy klinina savony. Zay ny ilaina an'ilay izy, ampiasaina amin'ny antsy. Ilay daholo ilay mifatemandranaka izy, zay menakavy menakavy izany. Rehefa naneto samy manao an'io daholo dia efa io ny fivelomana tamin'izay teto. Ay sasany manamboatra manapiasa dia sasany mbola mampivadivady fa misy vidina ilanilany. Sasany manasa dia ilay izy mondra indray misy maky eto an-tananety any. Ny fanampy araka izany ireo mpianakavy amin'ny asa atao. Efa misy maka ny vita eo an-toerana ary efa misy ihany koa ireo mivarotra eny an-tsena. Toerana iray ihany mivarotana efa misy maka maro ilay izy ety. Ohatr'izay. Ohatran'ny hoe alaina 300 dia amidy 500, alaina 400 amidy 500. Kely izany ny alaina fa izany hoe mitambatambatra dia misy amidy sakafo izay. Nenay aloha izao no tena fijaliana izy amin'ny fivarotana. Amin'ny efatra maraina fivondronana dia mandroaka. Nefa farihany sisiny ery nefa iny fivelomana kely. Ilay mivarotra izao no tokony tsy hokolofanina be fa tokony mba mikomprendre ihany ny fandrakana hoe aloha mivarotra tsy izay mangalatra. Na hoe mandeha mangataka eto sy eroa fa rehefa mba hoe manana antonasa hoe mivarotra ny olona anankiray a dia tokony tsy hokorotanina aloha fa hoe avela iaina amin'izay fivarotana izay. Amin'ny efatra maraina dia korotanina nefany a rehefa avy miala ry zareo mandalo ny anankiray makaroanjato, mandalo ny tike makaroanjato, efa misy 5000 alain'ny fivondronana nefa mbola korotanina ihany ilay mpivarotra. Misa enina ny zanak'ilea ary mianatra avokoa izy ireo. Ankoatr'izay, navita nanangana trano ihany koa izy tamin'ity asa ity. Aloha fa navita trano e, tao anatin'ny 20 taona izay navita trano, enina mianatra zanako. 10 taona izao ny amin'ny farankely. Dia mavelona tsara ilay izy. Io moa tsisy asa tsara, tsisy asa ratsy e. Fa rehefa mavelona azahoana tombaka, mavelona avy tany amin'ny adidikely majinijinika dia izay.
Rio zanakoro mianatra dia miaraka amin'ny Nicolas fitaovam-pianarana. Ie, Nicolas fitaovam-pianarana. Ny fanafody matsinjika na tsifatsifana io. Tsy misy asa ratsy ho izy fa ny fitiavanao ny asanao no tena zava-dehibe. Ny asa ho an'izay manao miasa tanana izany rehefa hoe manana fototasy tsara dia fitoro tsara fa mavelona io. Tsisy ohatra amin'ny miasa tena ianao, tsy voabaikobaiko ianao, tsy voananina fa zay kely azonao eo no hoaninao dia izay. Izany amin'ny fahatontolo ny fanatanjahantena kosa indray totosa omaly fisariana isambolina ny UEFA Champions League any Europa ihany amin'ny taranja baolina kitra ny vondrona be izay ahitana ny FC Barcelona sy ny vondrona Ashamo ny Groupe de la Mort mitindry mitoraka ity ionona zaina. Eo amin'ny vondrona A misy ny Atletico de Madrid, ny Dortmund, ny Monaco, ny Club Brugge. Eo amin'ny vondrona B no misy ny FC Barcelona, Tottenham, PSV ary ny Internacional. Any amin'ny vondrona C no ahitana ny Paris Saint-Germain, Napoli, Liverpool ary ny Zvezda. Ny Lokomotiv Moscou, ny FC Porto, ny Schalke 04 ary ny Galatasaray no eo amin'ny vondrona D. Ny Bayern de Munich, ny Benfica, ny Ajax ary ny AEK no eo amin'ny groupe E. Eo amin'ny groupe F no misy ny Manchester City, ny Shakhtar Donetsk, ny Lyon ary ny Hoffenheim. Any amin'ny vondrona G no ahitana an'i Real de Madrid, AS Roma, CSKA Moscou ary ny Bzren. Ny Juventus, ny Manchester United, ny Valencia ary ny Young Boys, ireo no amin'ny vondrona H. Izay ny vadiantsika maresaka iraisam-pirenena iray andro mialohan'ny fifidianana izay tanterahana ny Mauritanie. Maro amin'ireo vahoaka any an-toerana novelom-panantenana amin'ny fiovan'ny fiainana. Fanadiana eo amin'izany France 24. En plein centre-ville de Nouakchott, le marché des téléphones portables. Eto amin'ny renivohitry Mauritanie, miroborobo ny bizina finday. Na ny fanamboarana io, na ny fivarotana ireo finday efa niasa. Ity sy ampierina iray ity izay tsy manara-dalàna nefa iroboan'ny tanora maro any an-toerana no ny tsy fisian'ny asa. Andro iray mialohan'ny fifidianana, naneho hevitra i Amadi, tanora tsy anasa, ny tenany izay tsy mahatoky intsony ny fampanantenana ataon'ireo kandida. Maro ny olana eto, indrindra ny tanora. Eo ny tsy fananana asa, ny fako, ny fizarazarana eo amin'ny karazam-poko. Tsy misy afa-tsy olana no eto. Iba, very fanahy amin'ireo karazana fampanantenana nataon'ireo kandida nandritra ny fampilezan-kevitra. Nohenoko daholo ny fampanantenan'ireo kandida fa tsy nisy azoko. Tsy nahita hoe iza ary no amaly ny etaetako sy izay andrasako. Ho an'ireto renim-pianakaviana ireto kosa indray, efa nahita olona ovidiana mandritra ny fotoam-pifidianana raham-pitso. Ho azy ireo, olona miaino, mametraka ho laharam-pahamehana ny fiahinan'ny tanora. Izay no finidin'izy ireo. Eo ihany koa nefa ny fanamboarana fotodrafitrasa, ny fanampiana sy ny fanomezana tosika ireo vehivavy ahafahany miditra eo amin'ny sehatry ny asa. Ho an'ity mpandraharaha ity, ny fitoniana izay no laharam-pahamehana ho azy ka izay mametraka izay no fidiany raham-pitso. Eny taona izay, misy ny fandriam-pahalemana, tiako raha mitohy izany. Tokony hosoroana ny adim-poko na ihany koa ny ady amin'ireo firenena manodidina. Ny farana omaly ny fampielezan-kevitra tao Mauritanie, 500 ireo antoko politika ary mahery ny 6000 ireo kandida amin'ireo fifidianana intelo miantoana ho tanterahana any an-toerana. Dia ny maresaka iraisam-pirenena iny manankatona ny vavoata amin'ity alina ity. Ankatitrahana ianao nanaraka izany soavamahantra dia veloma fotoalo tompoko. We'll be right back.
Ary finaritra, miaraka amin'ny boky magikan'ny Blueline TV, narahinao teo ny fampalalam-bavao miaraka tamin'ny tsara indrindra. Mba ho fafinaretako. Narahinao teo ny fampalalam-bavao miaraka tamin'ny Lavache Kiri, ho finaritra ny tontolo andronao. Labelcom, narahinao teo ny fampalalam-bavao niaraka tamin'ny Labelcom, la référence en impression numérique. La référence en impression numérique. La 4G Baie-Telma vous a présenté ni vavao.